Mbola hijanona ao anatin'izay vovoan'ny finoana izay ihany isika ny fametrahana ny Setela na ny sehatra teolojika ho an'ny laïka no isan'ny tsangambaton'ny 40 taona eo anivon'ny FJKM Andranofeno Sud ary notanterahana omaly moa ny fametrahana ny vato fehizoron'izay fiangonana izay. Any amin'ny 8.7 kilometatra manaraka ny lalam-pirenena fahefatra no misy ny FJKM Andranofeno Sud, iray amin'ireo fiangonana FJKM antsoina hoe poste d'évangélisation, ary ao anatiny sinodam-paritany Vonjongo. Efa nanana trano fiangonana ny FJKM Andranofeno Sud saingy ravan'ny siklona Jehovana izany ny volana Febroary 2024. Tsy azonarena intsony ilay trano fiangonana fa dia rava tanteraka ka any amin'ny trano fianarana EPPN kristiana no manatanteraka fanompom-pivavahana rehefa lahady. Ny fiangonana FJKM dia manana ny Setela na sehatra teolojika ho an'ny laïka ary eo Ambatonakanga no misy azy. Efa 20 taona amin'ity taona 2023 ity no nisian'ny Setela ary marobe ireo asa vavolombelona natao niarana tamin'ny fiangonana. Ho fanohizana ireo asa efa natao tany aloha ary dia napetraka ny Setela ho isan'ny tsangambaton'ny 40 taona niorenan'ny fananganana ny trano fiangonana vaovao ho an'ny FJKM Andranofeno Sud. Omaly, alarobia no nametrahana tamin'ny fomba ofisialy ny vato fehizoron'ny trano fiangonana vaovao. Ireo mpandrindra sy mpampianatra ary ireo mpianatra ao amin'ny Setela no nitarika ny fanompom-pivavahana sy ny fametrahana ny vato fehizoro. Tonle safidiarana anaovana fiangonana eto Andranofeno izy hoe efa fiangonana ny olona tamin'ny 50 taona ny niorenan'ny Setela. Dia ravan'ny rivo-doza moa io fiangonana io ary ankehitriny amin'ny fankalazana 40 taona dia nanao ezaka lehibe mba hanarenana azy tanteraka sy atao manaraka ny teknôlôjia saraky ny fiorenan'ny fiangonana amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy azy. Ary atao tsangambato lehibe ao anatin'ny 40 taona ihany koa izany. Ny momba ny metimandana moa araka ny voalaza teo izany dia nanao antso izahay teo anivon'ny Setela izany ireo malala tanana ao anatin'ny Setela sy ivelan'ny Setela ihany koa. Dia nisy ny naminany antso izany dia nanomoana anay amin'ny fanaovana ny trano fiangonana io. Ny fahalan'ny asa izany dia telo volana eo dia raha sitrapo ny tompo izany dia amin'ny volana novambra any tatasanana somatsara ny fiangonana Andranofeno. Tondrandriamanitra lehibe ny fanorenana vaovao indray tepolin'andriamanitra io azy moa ny asa no zaby izy fanatsika izy faharoa dia misaotra indrindra reo tompon'andraikitra rehetra zay mpiara-miasa amin'ny tompo ahavitana soamantsara izany asa izany. Ary manatery isika fa tsy izao ihany no asa taony Setela fa efa maromaro ny programa izay tanterahana amin'izao 40 taona Setela izao. Mirefy 7.5 metatra ny lavan'ny trano fiangonana vao atsangana ary 4.5 metatra kosa ny sakany. Telo volana ny faharetany asa ary ezaka nataon'ny komity sy ireo mpianatra Setela ny ampy ireo tsara sitrapo no entina mamita izany trano fiangonana vaovao izany.